Nous n'y fitarena ni sulmbavamboka vam ni fanvana sinvaok, aviam ni fashatim ni Madagascari, ni shimuba ni fanovana tatil afajakch, ni arena wanataran, tianidna i futen, tantuliage, ni zirni zavamismajan anitueran, ni ministre ni zuns ni arena anataran, anjiamananouj Augustin. Ny sy ny fizavana ny sambo mpanjono izay niteraka resa be fa mampiasa arato 50 kilometatra ary mandroaka ny trondro aotoliary. Taorian ny fizavana tampoka dia hita fa manaraka ny fenitra ny alavan'ny arato fa saingy ny masona arato no tsy mararadalana noho izay dia tsy maintsy nigiazina io arato ary tsy maintsy manaraka ny voalaza ny lalàna ireo mpandraharasy noho ireo raha mbola te hiaraiasa amin'ny fanjakana malagasy hoy ny ministry ny jono Augustin Andriamananoro. Nanomboka omaly 5 jolay 28 soarivo izany fitsidiana ifotiny nataony ministra Andriamanoro Augustin sy ireo mpiara-miasa aminy akaiky aty amin'ny faritra atsimo andrefana. Fitsidiana tampoka izay vokatry sy ny antso nataony ireo solombavambahoaka ny fanovana ny députeny Sakara Tinoka Roberto, ny députeny Morombe la Côte Malala Lucien ary ny députeny Amovombe Androuis Jean-Michel Henry. Tsy tony nanarana tompona andraikitra fa mampitandrina ireo voakasika izany fanodikodiana harem-pirenena toany sokatra hampijanonana haingana ireo asa ratsiny ireo solombavambahoaka sy fombafomba fotsiny izao fidinana ataony ministra izao fa tena hisy fandraisana andraikitra ary hamongotra ny zavatra sy mety hatramin'ny farany hoy izy ireo. Amin'izao fidinany fotiny atitoliara ataony ministra ny jono sy ny harena anaterano izao dia nisy ny fisafoana tsy nampoizina ny sambompanjono an'ny orinasa Mapro Sud omaly tao amin'ny serana sambon'ny toliara no nanaovana izany fisafoana izany. Ny sambompanjono an'ity orinasa Mapro Sud ity mantsy no voatontonona ho mampiasa harato mirefy 50 kilometatra izay voalaza fa manao tantely afadrakosa ny harenan-dranomasina aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny toliara. Nisy ny tsy fanarandalana tsikaritra tamin'ny tsy fanajana ny fenitra momba ny masona harato izay voalazan'ny boky nandraikitra na cahier de charge. Sarona tao amin'ity sambo ny harato mirefy 50 metatra izay tsy manara-dalàna ny maso ny famadinika. Sarona tao amin'ity sambo ihany koa ny trondro madinika naratona tamin'ireo harato madinika maso ireo. Tsy maintsy ho requisitionena ny file izay ampiasainareo mikasika ny zavatra izay ary tsy maintsy sisy phase de régularisation koa ho ataony ny mpitrandraka rehetreto amintsika izany mba hanajana ny cahier de charge araka voalazako teo ohatra dia ny tatsambo anatiny tatsambo satria pavillon malagasy to tatsambo ao anatin'ny elidranomaso Madagasikara lalàna malagasy mifehy azy a dia 80 isanjato ny tatsambo izay entiny izy tony dia farafaratsy ny tokony malagasy avoko ary ny arena izay vohodina amin'ntony ihany koa ho izany mba isy ny antsontsika hoe bazatin isy izany famokarana asy ety fotony mba fahany vahoaka malagasy misitra amin'izay arena vokarina ety amin'ny ranomasina ary indrindraindrindra eo amin'ny kojakojam-piarina isatokantrano dia ny mpanjony malagasy tsy tokony ho farahidiny amin'ny asa fivelomana izay misy anazy. Taorian'ny fisafoana ilay sambompanjono any orinasa Mapro Sud dia nisy ny fihaonana niarahan'ny ministra tompony andraikitra tamin'ireo teknisiana avy amin'ny sampandraharahan'ny paritra ny jono sy ny harena anaty rano, ireo fikambanana mpanjono, ireo mpisehatra amin'ny jono ary ireo mpiaro ny tontolo iainana. Nanambarany ministra fa nahafahan'ireo mpisehatra nanao tatitra sy nahafantarana ny tena zava-misy marina iainan'izy ireo izany fihaonana izany, indrindra ireo sankatsakana maro samihafa. Ny mpanjono madinika dia nilaza ireo zavatra ny anjadiana amin'ny isan'andro, eo ihany koa ny fampotehan'ny tontolo iainana an-dranomasina ka misy fiantraikina amin'ireny hazan-dranomasina ireny. Raha ny eto amin'ny faritany toliara no asiana resaka dia misy olona miisa 5 alina sy iray hetsy miaina amin'izany lalam-piharihana momba ny jono izany.